Izay tian-dry ilay izy, choix-ndry ilay izy. Fa tsy midika izany hoe ekeko ny fiarahanareo. Zavatra roa tsy mitovy mihitsy izany. Tsy izany lesy fa andeha hody ahako dia mba nandalo kely taty amin'ny lisany taty fotsiny aho. Tsy ndeha mba hisotrosotro kely any an-trano any ahako dia isaky anontany aho dia mba misy mazoto hiaraka amiko nareo mitsam dia mba misotrosotro kely any tsika. Ohatran'ny mety kosa izany an! Dia aiza ry sefo? Any an-tranoko aiza indray ary amiko. Hita aloha ilay toky e! Eny e, tantarao tohizo fa inona ary ity mijijirika fotsiny ity e? Ka tsisy tohiny re ry mama fa zay fotsiny. Aiza ve ry varako? Miaraka ange Bolida sy Lohanina e! Hum? Miaraka? Lohanina? Fa Lohanina izany ve tsy ilay fiancé an'i Anay? Eny hoa, ka za mihitsy no tena makamo amin'ilay izy. Rehefa ratsy Anay an, dia soloiny amin'i Bolida indray. Dia tsy azo. Dia inona ny olan-dry amin'izany? Za ve dia tsy azo mitady hivarotra e! Eritrereto tsara aloha hoe ahoana. Asa aloha eritreretiko e! Inona moa izany no tsy itiavan-dry an'izany? Sa satria ve ndry te hiaraka amin'i Bolida? Eka za mihitsy. Sady efa ela. Izany e! Inona fotsiny izany nataon'io taty ry Vahatra? Secret professionnel akia izany e! Hum. Dia ny tiana tenena zany ialahy tsy hiteny? Amin'izao aloha ko. Hay, fa rahoviana? Ny andro rahoviana izany? Dia mbola tsy amin'izany mihitsy aloha izao ny saiko. Malahelo be an'i Anay koa ve bebe? Eny akia. Tena tsy tadiko mihitsy ny tsy hahita azy. Za koa anie bebe tena malahelo be anazy mihitsy e. Raha mba teo zao izy an, dia mba nahita vahaolana ho anah. Ka ty ne ry boss tsy tsy bex ty tsisy menarazana zany e. Box zany tokony omena an'ity. Tsisy olona anio e. Alefaso lesy da zaraiko havana. Ok, merci zany. Lasa teny chef a. Mazotoa lesy any. Mieritreritra aho hoe sao dia mba tsy mety ary izao. Sao dia mba ananako tsiny ary. Ny amin'inona izany ry loha? Momba ny bolide indray izay? Momba an'azy e? Fa taiza foana moa izany ianao ity ry Liliane? Fa taiza foana ahoana e? Hum! Zay le mahavoa ny gasy zay, fanontaniana mivaly fanontaniana. Taiza hoa? Ma taiza ahoana ary aho? Ohatry? Sao dia heverin-dry fa tsy hitako ary ndry mijaikojaiko isan'andro lava izao? Dry. Fa ny olona ve zany ry Delphine tsy mahazo mankany amin'ny WC a? Afaka miaraka matory amin'i bebe ve za? Hatory hiaraka amiko? Ka tsy mety mahita tory mihitsiny aho. Efa nankao amin'ny chambre an'i Anay aho dia za tsinona rehefa tsy mahita tory dia mankao amin'ny chambre an'i Anay. Dia nefany efa tao aho dia tsy mahita tory mihitsiny fa tsy ao izy fa hafa ihany kay ilay misy anazy dia tsy mety mahita tory ihany aho na vao tsy ao izy. Ok zay. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara tsy hainao Fikiriko mafisolasy anao Lasa talento ao angambe Ka ho tabatambaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Za ti anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba MJ Baby I'm in love Make it juicy Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty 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 kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Ty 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 kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty bendy Please baby follow me Misotro toaka koa ty toaka ty a. Lava be. Fa tena kely jerena lery fa Jerosalema. Ary aza jerena ohatr'izao fotsiny izy fa mba amboary tsara ka. Hum. Eo ataovy ka, reraka be aho. Ohatrizay sao dia heverinao fa ianao irery ary no mibata an'io taty, samy reraka izao ihany tsika. Ah dia avelao io izany ko, avelao amin'izao fotsiny. Shh, ianao koa tsy namana mihitsy. Matoky aho. Oh, boxer. Boxer wa. Inona ary no ataonao an'ity toko ity? Tena mampanontany tena. Ohatra hoe efa any anaty torimaso izy mbola miantsoantso anao ihany. Chut, zay fa lasa. Boxer. Misy inona? Tena hiaraka amin'ny Toky izany ry Rapitso? Rapitso? Ie, rapitso ange ilay fotoananareo e. Oh, ndry ka koa adinoko iny marina. Dia hiaraka aminy izany ianao? Fa ianao koa nge raha miteny hoe aza mandeha dia. Dia tsy handeha ianao? Ka raha izay moa no tianao. Fa angamba ianao voatery tsy maintsy hoe hanaraka an'izay tiako foana koa moa ary? Tsy maintsy valiana ve izany fanontaniana izany Bolida a? Hum, ka. Tsy mila. Oh ry mama a! Ahoana izay ry Koto a? Lasa ihany hoa ny saiko e! Mba inona indray e? Hitan'i mama izany an, mieritreritra aho dia sanatria ve dia hitovy amin'ny lalan-dreniny ihany sanatrian'izany ity mahazo an'ity anay? Aza miteniteny foana re ry Koto a! Ka moramora izany. Ah, ka tena rehefa nataoko ny fanadihadiana dia mieritreritra aho tamin'ny teninao tamiko tamin'izany, tamin'ny ianay vao tsy hita hoe sao dia mbô sanatria ohatran'ny tompoko vavin'olo no mahazo anazy. Eny e, niteny an'izany aho tamin'izany, fa ohatran'ny hoe mba vava latsaka fotsiny koa nenahy iny e. Eny e, marina ilay izy hoe vava latsaka, fa ohatr'izao mihitsy ange ny fitotototsika tamin'izany e! Totototsika tena ohatran'izao zavatra nahazo ny rehetra izao mihitsy. Dia rehefa tena taty aoriana kely, razana tena nalevin'olona nalevin'olona nirika sisa ny an'ny tazana. Tahin'Andriamanitra re ny olon-tsotra Aza miteniteny an'izany intsony ianao. Fa na mieritreritra an'izany ary na dia iray segondra fotsiny ara, tena marina aa! Sanatrian'izany hoe dia hoe vatana mangatsiaka ve sisa ny anay no hita? Aa! Mba marina e, tsy te hihaino an'izany aho, tsy te hieritreritra an'izany aho. Tena miala tsiny, aza aza eritreretina intsony e! Tena aleo ovaina ny resaka fa tena. Ialana tsiny fa sendra tao anatin'ny eritreritro iny dia mba lazaiko anao fotsiny hoe ihany fa sao koa ny tension-nao koa niakatra eto na maninona eto koa ianao rehefa miala tsiny indrindra aloha amin'ny resaka nataoko teo iny fa. Ka ianao miteniteny foana ko. Zay no anaovako azafady e, tena azafady re mama, tena azafady indrindra e. Bonjour bébé, bonjour papa. Bonjour Miandry. Ino ty mampitsikitsiky sy mahafaly vao maraina ange? Ary andreo aiza ity amin'ity kitapo? Ino hoa? Za ve? Andeha hianatra aho. Hianatra? Hianatra? Ie andeha hianatra aho. Leo be aho le fohaza maman vao maraina dia tonga dia mifoha dia tonga dia niomana dia vonona be aho izao andeha hianatra. Sabotsy ange piso androany e! Aiza koa? Aza manany an'io papa. Zany io bebe? Ie, sabotsy androany. Sabotsy androany. Ka za raha mbô gaga zay ny mahagaga anah io e. Hoe andeha hianatra ianao nefa sabotsy androany. Kii! Za ve rangahy efa mifoha maraina be vao andeha hianatra. Dia ahoana dia hanao inona izany ity izao? Hanao inona moa izany izao? Ilay heverina hahatonga izany. Hum, nefa izaho kamo be ka. Aleo mipetrapetraha dia misakafo ary e. Inona no hanao? Banane? Jus? Hinana mofo aho. Eo ary e. Ao ary e. Ataovy e. Ho tsara ve raha toky e? Velona tsara ve? Bolida lesy mba miteny anao moramora e raha tsy. Fa ahoana e? Nga tsy hisotrosotro indray tsika? Nahafinaritra ange ity le omaly iny e. Moa akory lesy zany marary be mihitsy le ty a. Tena tsisy zavatra tadidiko intsony. Kay e dia dia ahoana izany? Inona ty? Ka ialahy kely ty tamin'ny omaly niteny taminah hoe omena anah daholo ny karama lahy iray volana io fanampiana anah zany e! Dia nefa zao indray lahy miteny hoe tsisy zavatra tadidin'lah. Niteny an'izany ve ty? Teo amason'ny chef mihitsy ialahy niteny an'izany. Ka ialahy kay misiokisioky Jeanine fotsiny izany ko. Fa maninona ty aho niteny an'izany dia efa maninona io karamako iray volana omeko an'lah io? Tsy haiko a! Fa izany fotsiny tena ilana hoe fanampiana anao izy ialahy dia tena tonga dia ity atolotra anao am-pitiavana feno ny karamako iray volana. Tena niteny an'izany ve? Tena marina ve zany? Laingako lesy izany an! Za ange efa miteny an'lah foana e! Ny tiako lesy za manararaotra olona fotsiny. Ka ialahy omaly efa nitenena foana hoe mba moramora hoy ialahy amin'iny zavatra sotrointsika omaly iny. Ilay naroson'i chef iny, zavatra toaka mahery be iny dia ianao ohatran'ny mandrapandrapaka be izany. Bonjour nareo. Bonjour ndry. Ça va ve elah zany e? Angaha ndry tsy nitondraka sakafo maraina? Sakafo maraina? Tsy haiko. Za nge efa miteny hoe fa tsy ça va tsara io Toky io e. Za botsy ange ity androany Toky e. Nanomboka avy eo ny boky sa ny tena hoe manatitra kal kal atelintsika mitsam zany rehefa week-end? Ouais, marina kay. Raha tsy koa tsy ao tsara. Azafady lesy Bolida a. Afaka mba mivoaka kely ve ialahy? Fa manino Bolida no asiana voa? Eny e, aleo ary izy io e. Ka hanaiky hiresaka amin'lah aho. Aminà? Fa misy ino? Sao dia afaka mivoaka kely hono lah ry Bolida? Tsy olana mihitsy ka. Azafady. Zay mazotoa nareo e. Bebe tsandry e. Aleo aho hijanona. Mihaino an-dry ary aho izany e. Bonjour akia Miando. Bonjour Vicky. Fa misy inona fa toa maraina be ny sms an-dry e? Dia bonjour aloha. ndry e. Fa misy inona hoa? Dia nihazakazaka be zany ndry? Ohatry e, ka nikoropaka be mihitsy aho sady to dia hozy izy ndry. Coucou Vicky, haingankaingana fa efa miandry an-dry ato aho. Hay marina moa zany handefa message an-dry. Fa misy inona hoa? Humm tsisy ininona akia, niomana maraina be fotsiny aho, nifoha maraina be aho dia niomana. Niomana maraina? Dia ho aiza? Dia haninona? Hianatra. Dia hianatra? Ie hianatra ako. Ka tsy tadidiko anie akia hoe sabotsy androany e. Andray akia, mampime be ve izany? Tena miady e! Andeha hianatra ndry androany e! Eny ho'a ka efa hoe tsy tadidiko hoe sabotsy androany dia niomana aho. Aza imezana akia za fa zara mampalahelo be aho. Maty marina mafy. Tsy le hoe ndry diso andro anie no nampime anah e! Fa le za le nikoropaka vao maraina mihitsy, mba imagineo anie ny paosiko mihazakazaka ohatran'ireny gaigy ireny e, eraky ny arabe hoe hanenjika an-dry aty e! Tena azafady akia. Ash, tsy maninona izany e. Dia manao inona izany ndry? Toa miaraka amin'ny magazine be sy jus. Sa mampiada-tena aloha? Ka tsy hitako akia izay atao a. Soa ihany aho ndry izany fa tonga. Programme-ko androany nge hoe andeha hianatra hoa e. Dia tsy hitako intsony izany izay atao izao. Miaiky an-dry aho, tena miaiky aho. Le ty aza imezana intsony akia za fa za mba mampalahelo an-dry akia. Tena betsaka ihany akia fanondranana nataon-dry fa ty indray mitoraka ity tena tsy efako a. Marina mafy. Tena aloha za natery-dry anankiray fa sempotra be anaka ty. Antsoy izay ao. Nasy fahatsoko Delphine. Delphine. Ay. Mba tsy miditra amin'izay ve ty za? Nga tsy niteny an'ilay bokotra teo fa mivoaka teo? Hum, za kely ty tsy nijanona teo ivelany teo e. Nihodina tany ambadika tany aho teo. Fa efa efa ela ange izy lasa. Ah, elah ary neveriko hoe niteny an'ilay niteny an'ilay izy hoe mivoaka dia izay no tonga lanitrako. Hum, fa ça va ve elah zany e? Ohatra vao mainka elah zany tena makafoka be mihitsy. Tena marary koa lesy zany foko zany. Tsy azoko. Marary ny folo lahy a! Teo ialahy niteny hoe ny andohalahy no marary, dia izao indray lasa ny folo lahy. Mety hoe ilay toaka mihitsy ity no tsy zakan'ny lahy e. Hum. Tsy ny toaka mihitsy no mankarary ny foko lesy fa zavatra notenenin'i Box teo. Hay! Fa ahoana lesy hozy izy? Tena tsy te handiso fanantenana anah hono izy fa efa efa anadahiny foana hono handraisana anah lesy hatramin'izay. Hum. Vodazone elah zany fa tsy Vodafone ko. Manino zalahy? Jeu de mots kely tsisy dikany lesy zany e. Ko zalahy ty hoe Vodazone no maninona? Tsy azoko zany. Friend zone zany fa anadahiko. Donc Vodazone zany elah. Tsy hitako le tsy compris lesy zany zay eritreretina e. Lohako zany efa marary mbola asiana zany zavatra zany. Hum, zao ny zavatra atao zao e. Zao ny zavatra ataontsika voalohany. Tsangalina ato dia ndao andeha. Dia ho aiza? Sabotsy ny andro dia mivoaboaka any fotsiny tsika manaraka an'izay baiko fotsiny ialahy androany. Tao ary e! Mpandeha ho aiza ireto? Dia tondra ny mpandeha kamo andeha hanala moa. Nga ialahy sy Mboky sa tsy hiaraka rehefa avy eo? Tsy nitomany tany Sarabato izy mihitsy. Sy ndry kosa koa zany e! Ndry tokony hoe mankany Ambox mihitsy aloha a! Dia manao mise à jour kely fa tena obsolète be ny information ndry zany. Inona? Fa Bolita ve zany tsy mahay miresaka mihitsy fa tsisy azoko mihitsy zany lazain'lah zany. Andana hoa ndry mankany amin'ny Ambox aloha a! Dia ndana mba manontanontany vaovao any fa tsy maharaka iny iny mihitsy re dia lasa miteniteny foana amin'ny farany. Hay ve zany e! Dia andeha ho aiza zany nareo zao? Dia voaboaka any izay mitsam hitokodina kely any ivelany any fotsiny. On va combattre le mal par le mal. Zay ndray Bolita! Fa hoe tsy azoko hoa zany. Eh eh. Raha efa nandinika lalina zany dia tsy le fomba fiteniko mihitsy no olana fa le teny vahiny mihitsy no tsy voafehinareo. Shit! Za hiaraka aminareo zany. Humm tsy possible mihitsiny. Tsy raikitra. Tsy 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 coince zany. Mazava, mazava. Ô lesy bô. Efa sakafo sahady nga ianao? Zay dia tsy miteny mihitsy mba milamina. Ka ndry mbola tao amin'ny douche dia tonga dia lasa nidina ko. Ary ndry toa mbola tsy niomana foana e. Fa hiomana andeha ho aiza? Ary adinony sabotsy ange androany e! Hay moa! Le ho le le hiaraka amin'i Drina sy Karena ve? Ka zay ko, zay ny programme-ntsika tamin'iny ko. Fa angaha lesy tsy maintsy mandeha? Fa maninona? Fa angaha ndry kamo? Tsy hoe kamo aho fa. Fa maninona? Ahoana re izany ilazako an'izany? Ka hitanao Karena. Karena maninona? Maninona Karena? Karena ohatran'ny tsy tia anà izany. Tsy tia anao ahoana koa Karena? Tsy marina akia izany a! Tsy tia anà izy ko. Ohatran'ny masiaka be izany ny fomba firesany amiko. Tsy tiako mihitsy. I Karena akia ohatran'izany foana a! I Karena masiaka fiteny a! Fa iny tena masiaka fiteny fa manana fo volamena. Ohatr'izay foana iny. Tsy azoko mihitsy ianao. Tsy ohatr'izany izany izy. Rehefa amiko any izy vao manao toetra be. Dia tsy handeha izany ianao? Fa fa rehefa hoe tsy handeha ve za dia ianao koa mbola handeha haninona any e? Efa miteny anao aho, efa fotoana tamin-dry zareo ilay izy. Andao akia fa tsy maninona izany akia Karena a! Sa tian-dry hoe antsoiko izy? Maninona? Ho antsoinao izy dia inona no ho teneninao azy? An, izay teneniko anazy eo fotsiny sa hoe, sa inona no tian-dry teneniko anazy ary? Teneno izay mba tenenina, izay tian-dry tenenina anazy dia amin'izay mba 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 misarika an-dry mba handeha akia mba mba izay mampazoto an-dry mihitsy dia inona no teneniko anazy fa antsoiko izy? An? Ianao ve ahoana e? Hiantso anazy ianao dia inona ny zavatra ho teneninao? Hiteny ianao hoe allo, manahoana Karena a? Tsy handeha ndraiky i Alisoa fa ndry hono tsy tia anazy, ndry hono masiaka be aminy. Dia izany ve dia mba mety aminao? Za koa ve dia hiteny an'izany fa ndry koa tsy miteny an'izany aho. Dia tena tsy handeha mihitsy izany re? Aa ka. Ndana ianao raha handeha hiaraka amin-dry zareo fa tsy maninona e. Ny dikan'izany nge izany raha azoko tsara ny tianao tenenina dia hoe tsy hiaraka amin'i Ndrina sy Karena intsony izany ndry? Satria ndry miteny hoe Karena masiaka be amin-dry dia tsy hiaraka amin-dry zareo intsony mihitsy izany ndry? Za kosa aloha tsy niteny an'izany e! Tsy hiteny aho hoe tsy hiaraka amin-dry zareo intsony fa raha amin'izao aloha mbola tsy mazoto aho ka. Ndana ianao raha handeha fa tsy maninona e! Dia ialao tsiny any fotsiny ihany aho hoe. Tsy haiko, mody atao hoe marary. Zany koa ve ki no marina? Ka inona ary? Inona no hotenenao an'zareo? Sa ve hoe raha hiteny an'izany ianao hoe marary dia mety mety ho tonga aty ry zareo hamangy? Eritrereto fotsiny hoe ianao zany hiteny anazy aho zany hoe marary ianao an! Za nefa ndeha hanao golf, dia logique ve zany aminao? Eny e, marina aloha izany e. Zao indray ary tenenina e. Mody ataovy hoe en règle a. Dia inona intsony moa no hotenenin-dry zareo amin'izany? Karena ary hi-comprendre an'izany. Raha izay ahay farafaharatsiny. Fa mahazo mandeha nefa za za irery e. Ndany e, ndany ianao raha handeha. Ndany fa tsy maninona dia bonne ambiance nareo. Dia hanao inona fotsiny ato an-trano izany re? Sa ndry handeha hivoaka? Hum. Hitsotsotra ato fotsiny angamba ny androany. Eny ary, aloha za andeha hiomakomana kely dia andeha. Ok. Zay efa mazotoa dia bonne ambiance a! Andro eo ihany rehefa eo. Azolahy frère, azolahy. Ça va. Zinga frère Allah. Azolahy zany. Za problème Allah lesy a. Dia tiako fantatra azolahy zany. Fa tena lesy inona problème Allah? Teneniko anah problème ko. Teneno anah lesy. Problème ko a box. Tena tiako le sisipe iny e. Tena gosse zany. Tena tiako. Ny olona aty frère, na mbola tsy niteny an'izany ary Allah. Tonga dia za nge mi-comprendre azolahy zany. Za nge vao mijery dia. Dia mahita aho e! Fa io dia mbola tsy niteny an'lah fa zavatra fantatro lesy io a! Fa zao lesy e, zao ny problème-ko ange lesy e! Hitanao box a, raha misy fofon-trondro anie, raha misy fofon-trondro, fa iny ty tena tiako, fa ny tena problème za mihitsy rehefa ratsy vintana. Bro, Tena zao ratsy vintana. Io zany zavatra mainty sotro kely efa haiko ange zany e! F'io andasin'lah io, andasin'lah io, kareporepoka io, kepokepohan'lah io, zalahy zany, tsisy lesy aza manaiky an'izany lesy ialahy bro, azolahy, zalahy zany. Ka za e hitanlah zao lesy le izy e, zao le izy, za tena tia amboky zao a, fa le problème zavatra efa zavatra efa poince be kely ty fa tena tsy poince tamiko zany e ein, tena niova hevitra tamiko izy ary io tonga de niova hevitra mandrakizay, tsy hiova hevitra intsony tsy hiaraka aminah intsony izy, fa raha mba za zao teo amin'ny toeran'lah ry Ben a, za teo amin'ny toeran'lah Tena tsy tsy teo amin'ny toerako ialahy fa tsy niova hevitra iny e! Ary sûr aho fa ireo sipa rehetrarehetra miaraka amin'lah tsy miova hevitra zany satria maninona? Ialahy beau gosse nefa za miaraka amin'ity vola ity tala vola tsy mibango tsy maninona. Ny olona aty, ialahy lesy, za nge na beau gosse ary ialahy azo ialahy, fa ialahy vao tsisy saosy ialahy boribory ialahy azo ialahy zany, ny vola ialahy tsy problème lesy zany e, raha vao tsy mahavita brushing lesy tsika de vidintsika. Voavidintsika dia ataontsika figovindreo eo, bangointsika makato dia efa mety azolahy, tsy problème lesy zany azolahy zany. Tena marina zany e, eh, fa zao lesy e, za lesy tena teo am toerana mafy mihitsy ry Bolida, tena marina zany. Tsoriko amin'lah, ry lahy lesy ny eo am toerako dia tena fantatr'ialahy, tsapan'lah lesy zany fa tsy milay lesy ny toeran'lah Bolida, zolahy, tsy milay lesy zany place-ko zany, fiainana niainako ange ry ty olona. Tsy kôzy ah, tsy kôzy am lava, ry miha fantatry la foana zany e. Ialahy koa ve moa lesy dia tsy hiteny an'izany foana e. Ialahy anie manaratsy ny fiainan'lah foana eny ataon'lah e. Dia tsy azoko mihitsy. Fa nefa raha za zao teo amin'ny toeran'lah lesy tena sambatra lesy ary. Zao ary e, tena tia lah zany io mpiolako. Tena tia. Zay tia lah? Zao ary. Atao ary e, alain'lah ny toerako a. Dia alaiko ny toeran'lah zao zany e. Za zany a, za zany raha toako dia lah raha bolida e. Lah zany, za zany lah zao lah. Za zany raha za zany raha bolida. Za zany raha bolida. Fa misy inona ry ty ry Toky? Fa misy inona ry Toky? Ty le fotsiny. Dia atao andramana re. Atao andramana. Dia ahoana? Fa ahoana ry Toky? Aleo lesy tsika isika zalahy hody amizay lesy rabolida sa hody amizay fa ialahy rehefa jereo lahy efa miankinankina eto fotsiny efa tsy mahavita mandeha intsony lahy fa aleo lesy ialahy mody aloha androany e zalahy zany Fa karaha toko mbola tsy Za lesy tena tsy zakako ny cuisine amboko sana teo zalahy marary be lesy ny foko de aleoko mihitsy aloha voaboaka aty aloha makamaka rivotra fa tsy henjana be e Eh mbola tsy hody za za hody raha hody tsy hody ialahy fa zao Aza mijanona ela be aty fa mangatsiaka be ery ty aty. T'inquiète lesy bro, za maka an'ilay, za mbola hijanojano eto ilay mifokafoka sorako eto fotsiny. Ok, za zany tsy omby an'ilay. Ho eto any ialahy fa za hody. Sûr ialahy lesy. Ok lesy bro, zay an. Ie. Handrehatra jiro ve za? Dia raha taitra amin'izany nefa Toky? Aa ka! Aleo mijaikojaiko tonga dia miditra ka! Olita a! Olita! Ahoana? Salut Box. Bonjour elah. Atao falifaly be ve izany? Fa angaha elah tsy falifaly? Fa tokoa no valaka be kay zany, reraka be. Tena sarotra koa izany miverina tour mihitsy. Za koa reraka be. Fa tsy natory tsara ndry tamin'ny alina? Natory ka! Sady elah reniko ny eritrako. Ahoana anie no ndry an'izany? Sady koa miangavy migamoka akia za mieritra izany rehefa matory. Eny e, aleo hoe atao an'izay ary e. Fa taiza ho anareo sy Toky omaly e? Za zany tsy te hanontany anazy mihitsy satria sao dia taitra, tsy te hanontany anao aho manko e, sady sao dia taitra teo izy dia shh. Omaly ange zay nandeha nisotrosotro, nandeha nivoaboaka tany zay. Fa mboky sa Toky ange ka tena tena nalahelo be mihitsy tamin'ny zavatra notenenin-dry anazy e. Dia tao moa zany ndry vao nivoaka hoy sisa dia nandeha nisotrosotro izay izay olona. Fa ndry zany tamin'ny alina tena tao amin'ny dortoir aho natory e. Fa angaha tsisy zavatra tadidin'lah e? Mba marina mafy raha misy tadidiko. Efa ange ny zavatra sotroina omaly ohatran'ny hoe tsy be dia be akory ny. Ohatr'izany foana io ko, elah misotro be dia be eo nefany avy eo tsisy zavatra tadidin'lah akory. Dia tena mety hoe en mode pilote automatique ve zany za? Hoe rehefa mamo dia tsy misy zavatra tadidiko mihitsiny? Dia tena marina ihany zany ny tenin'i Mianda. Tena vita marina ve zany ry anay? Tsy mino an'izany mihitsy aho. Sarotra amiko ny mino an'izany. Tena betsaka ny adalan'ny hôpital fa hoe hanolana amin'ny andro izany tena. Sa ve ve tena mahaolana amin'ny andro ianao? Fa inona koa no ataoko Mamy a? Ny fotanana fa tena mba tiako ho fantatra hoe inona indray ary no zavatra nataoko. Satria amin'izao a, ankoatry ny hoe tafatao tao amin'ny chambre miando aho a, dia tena blanc total tsisy zavatra tadidiko intsony. Maninona? Iza izany miando izany? Hum ka, anabaviko akia izany e. Dia izy manko ohatran'ny efa niteny zavatra ohatr'izay tamiko koa. Niteny hoe ahoana lesy? Hoe izaho hono rehefa mamo dia tsy tsisy zavatra tadidiko fa en mode pilote automatique izany. Dia eto aho mandinika dia mety marina ihany izany ny zavatra noteneniko. Fa inona no nataon'lah tamin'izany e? Osa! Maman a! Maman! Moramora aloha ndry fa marary be ny lohako ny andro a! Fa misy inona? Papa! Na papa na maman samy tsisy eo daholo fa miteny ndry moramora fa marary be ny lohako tena hoe inona inona mahazo an-dry e? Vonjeo e! Maman! S'il te plait arrête ny andro a! Fa maninona ianao? Ny andro? Tsisy ka. Tsisy ininona. Ary izay elah vao mba mitantara ny fiainan'lah an! Fiainako? Ieko, izao zao elah vao miteny hoe manana anabavy, dia firy izany nareo ny mpiray tampo? Anankiroa akia izay. Anankiroa fotsiny izay. Zany? Ary mety tsy ratsy an! Inona no tsy ratsy? Ohatra hoe avadiko birao kely ao amin'ny chambre-ko ao an, dia seza iray ihany sisa no tazomiko. Amin'izay nareo nareo à l'aise tsara rehefa makany, mankaty. Fa sao dia heverin-dry fa adaladala ary za ty? Za tsy azoko mihitsy anie izany resahan-dry izany tsy azoko mihitsy e! Izay iza izay iza no tian-dry ho resahana? Nareo sy miandoka. Nareo ange akia rehefa mankaty ohatran'ireny mamonjy psychologue ireny mihitsy e! Amin'izay rehefa tonga avy any nareo an, tsy. taitra intsony ahako rehefa tonga dia mamonjy birao nareo dia mipetraka. Vao tonga ohatra ndry dia indrindra indrindra fa ndry misy amin'ny enina sasany maraina, misy amin'ny enina sasany hariva, indraindray ara misy alina. Zay ndry à l'aise tsara rehefa tonga tonga aty amiko aty e. Aza masosotra akia ndry ry vahatra a. Ao ary e, inona indray hono ny problème ndry? Ok izao za tsy hitantara. Dia hiverina any an-trano aho izany ko. Inona moa ilay saika hataoko teo? Jereo amin'izany na ny fiainako ary efa entre parenthèse mihitsy. Tsisy mandeha amin'izay laoniny intsony ny firaraiko ny problème anareo. Ndry ity koa ki ohatran'ny mandreraka be izany androany a! Ao ary e, tantara amin'izay ny problème ndry. Misy inona indray? Za ve ki mba nankany amin'ny Karena? Hein? Naninona tany ndry? Ndry irery ve? Za irery ko. Ko tsy nalaza an'iny irery tao ndry? Hum! Tahaky ny inona mihitsy ozy ndry? Zany raha mba nisy azany. Fa inona nefa no tonatonana ndry irery tany? Ka naika hamany olona miando aho e! Hay ve! Le lohanina sy bolida miaraka? Odry! Ary taiza koa no na nahafantaran-dry an'izany resaka izany? Zay nge hoa le noteneniko an-dry teo e! Ohatr'ireny mamonjy séance ana psy ireny nareo miaraka makany amiko mifandimbindimby. Hay va re! Hay ve izany daholo izany vavan-dry izany e! Ka zay e! Zay ny anton-diako tany amin'i Karena. Mba hanaiky hamaha an'ilay olona miando aho. Dia ahoana hozy izy mantsy an-dry? Izany lazaiko an-dry izany e! Fako aza akia mety mbola misy hajany. Inona hono ny hidirako amin'ny fiainan-janany? Inona hono ny hiraharahiako an'izay olona miaraka amin'ny zanany? Dia ndry ve dia nanaiky lembenana natao an'izany? Ary sao dia adinondry ara fa naman'i James be anie ireny e! Ndrina sy Karena zany anisan'ny olona naman'i James akaiky indrindra. Ka tsy azoko hoe inona no ataoko amin'izany ahoana? Na ny naneken'ny reny anah ho vadin'i James aza aho. Mbola mila hitalaho hitomany mihitsy James zay re vao nanaiky. Sao tsy tadidin-dry aza fa zany Karena zany anie tsy nanatrika ny mariaziko e! Ahoana ary no nanadinoako an'izany e? Zay sy Ndrina ny vavolombelona tamin'ny mariazinareo. Ie tsy teo mihitsy Karena. Fa mafy izy a! Misy vava zany raha olona? Ndry! Fa inona teto ndry eto? Zay mihitsy zao ny olako io ko, tsisy atao ah. Hitako mihitsy, hitako ndry mitsikafokafona ohatran'ny. Ohatran'ny inona ry bebe? Ohatran'ny tatamo ambony rano. Tatamo? Inona izany? Biby ve izany? Voninkazo ankizy izany an! Voninkazo. Dia inona koa izany voninkazo mitsikafokafona eny ambony rano izany ry bebe? Nénuphar. Nénuphar no atao hoe tatamo. Hay ve! Dia mba tatamo aho izany ko! Ary andeha ho aiza bebe? Ndeha hivoaka hiantsena ankizy an! Mba hiantsena any aho. Hay, za koa mba hiaraka amin'i bebe izany. Hiaraka amiko? Ie, sa tsy mahazo ve za? Tsy hoe tsy mahazo akory fa ho reraka fotsiny ihany anie ndry e! Aa, tsy reraka izany ary bebe a! Sady tsy aleoko ary ve mba mivoaboaka mandehandeha any toy izay mijanona mitsikafonkafona eto ohatran'ny alamo moa izy teo? Tatamo! Tatamo! Hay ve? Hay andeha hivoaka madama? Aa! Dia mba hiantsena kely any ankizy izy ny zafiko a. Misy ilan-dry anah. Ah! Saika nitafy fotsiny aho hoe inona no atao laoka androany. Laoka androany? Tatamo! Tatamo? Hein. Vao niteny aho hoe voninkazo aza a! Izay ataon-dry ka na anontaniana i Alisoa e! Ay! Zay. Ndeha hanontany an'i Madame Alisoa aho izany. Tsy azo hohanina kay ve izany izany e? Andeha andeha. Alao za hampiditra kiraro dia manenjika an'i bebe ato. Kaingakaingana ary. Ie. Andrasa akaiky ndry. Haingana. Hum, tsy akaiky mihitsy izany ry zaza. From Madagascar. Anaraka anao aza misy anao Tsy haiko izay mazara teo ianao Fikiriko mafisolasy ianao Lasa talento ao angambe Kaoda batabaiko fa tiako izy Te ho lalalalaiko fa tena tiako izy Tia anao ti amo te quiero Anao tiako e Za tia anao ti amo te quiero Anao tiako e Aminao ianao za no love Love baby I'm falling in love Anosafaza tsy mba hemotra baby I'm in love Make it juicy. Ladies Mafatifaty kely ty kely Ty kely ty ty kely Mafatifaty kely ty kely Please baby follow me Mafatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty kely Fatifaty kely ty baby Please baby follow me Fa inona no mahatonga andry ty kely Miovatra amin'ny famindrako sy ny fiteny Tsy haiko e, tsy haiko Zany angamba le hoe tia Zany sa ropiaro aminao Tavelako misy mikitika ianao Za aminao, ianao nenah You are my only love Za tia anao, ti amo, te quiero Anao tiako e Za tia anao, ti amo, te quiero Anao ro tiako.